Tsika rehetra tonga sondra eto amin'ny fotoana irahantsika amin'ny fandaharana manokana Aleo Resahana Anao Sehatra amin'ity alin'ny sabotsy fa 14 ny volana oktobra 2024 ity dia manasa antsika hanaraka hatramin'ny farany an'izay fotoana ny ady hevitra izay toy ny mahazatra ety ampiandohana dia ampatsevina antsika fa azontsika atao ny manaraka ny fandaharana ao anatin'ny page Facebook Record TV Madagasikara dia azontsika atao ihany koa ny mizarana izany mba ho hitan'ny malagasy maro izay ady hevitra izay ary aza misalasala isika mametraka commentaire amin'ny maha-olom-pirenena antsika manana ny hevitrintsika ihany koa mikasika an'izay fiainam-pirenena izay dia manarak'izay ihany koa azontsika atao ny miditra hafatra miafina ao amin'io page io raha toa ka misy tiantsika ho fantatra mikasika ny fandaharana Aleo Resahana Anao Sehatra na ihany koa ny mahakasika ny fandaharana hafa rehetra eto amin'ny Record TV sy ny fahitalavitra moa zany sy ny onjam-peo record amin'ity alina ity anankiroa ny vahintsika hiady hevitra mahakasika an'izay fiainam-pirenena izay ny voalohany Andriamatoa BEBOTSY LAURICE Filohan'ny fikambanana Manjaka Vintana BETON ARME manasanao tompoko azy toerana. Miarabanao manokana tonga seto amin'ny plateau an'ny fandaharana Aleo Resahana Anao Sehatra eto amin'ny Record Madagasikara. Eka miarabantsika rehetra mbola faly koa magnano mbola tsara tsika jiaby zay mahita no sady mareny ny Record TV. Ankasitrany ianao nanaiky vahiny ato amin'ny fandaharana hiady hevitra amin'ity alina ity. Ny vahintsika faharoa Andriamatoa RASONDROTSY DAPHINEL izay filoha lefitry ny HARY ELATRA any amin'ny faritany TOLIARA manasanao tompoko azy toerana ihany koa. Miarabanao ihany koa tonga soa eto amin'ny plateau an'ny Aleo Resahana eto amin'ny Record. Salama tompoko miarahaba dia miarahaba koa ny vahoaka ny Madagasikara manontolo na nampita-dranomasina manaraka an'izao fandaharana Aleo Resahana eto amin'ny télévision Record tao ary miarahaba ny namana koa izy samy miara-misalahy an'ity ady hevitra eto ity. Miarahaba ny vahoaka ny Antananarivo manokana rahasoa. Misaotra anao nanaiky vahiny ato anatin'ny fandaharana misaotra anareo moa zany an'izay ady hevitra izay ato anatin'ny Aleo Resahana Anao Sehatra amin'ity alina ity. Ao anatin'ny fiainam-pirenena isika amin'izao fotoana izao somary mafapana ny zava-misy eto amin'ny firenena ny hanombohantsika an'izay ady hevitra izay aloha dia avy hatrany omentsika fotoana kely ianareo hitondranareo ny fomba fahitanareo amin'ny maha-olom-pirenena amin'ny maha-filohan'ny fikambanana ihany koa hoe ohatrany ahoana ny fahitanareo an'izay fiainam-pirenena izay inona ny vahaolana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fahitanao azy manokana tompoko. Amin'ny ankapobeny efa nampoizigny raha karaha zao zavatra hitantsika tazana antsika amin'izao zavatra efa nampoizigny za amin'ny ankapobeny efa nanaraka ny raha politika hatramin'izay ny malagasy atsika matetiky tsy haitsika mihitsy no ataontsika hoe miaina ao anatiny zany politika zany hoe mbola ny gasy zany amin'ny ankapobeny fahitako azy mbola tsy ao atsika mbola tsy mahalala an'izay tsika mbola tsy mahay tsika fa raha ny tena izy atsika ne misy otoavy mipetraka malagasy atsika dia hoe mifankatia fa tsy tafapetraka zay tsy tafapetraka le hoe le tena mahagasy atsika malahelo ny tena satria mitondra olona maro ao anatin'ny eto Madagasikara mba misy olo manaraka ny tena ihany mahita ny zava-misy oaiza no misy atsika zao ne menatra eo anivon'ny firenena maro maneran-tany menatra malagasy Madagasikara fa maninona atsika raha hoe mba hanaraka le tena hoe tiranga le lalam-pandrenana ndao tsika hanaraka an'io sarotra ve le hanaraka an'izany fa mbola ho andeha moa ny débat fa amin'ny ankapobeny menatra ny tena malahelo mahita hoe mijaly ny malagasy nefa mbola tiatsika hihiditra amin'izany jaly bebe kokoa tokony magnino zany tiako atongavana atsika tokony hoe andoranga rehefa tonga hoe tokony hifidy atsika alohantsika andeha hifidy fa tsy hoe mbola ino ma zany mbola hidiratsika amin'ny discussion be debe zavatra be debe lasa any amin'ny madiniky no miantahitra zany le olona.
Mahasitrana mitondra an'izay ataontsika hoe hevitra fohy fahitanao fiainam-pirenena izay dia todika atao aminao ihany koa kony manahoana ny fahitanao an'izay hoe fiainam-pirenena izay raha ny hevitra manokana sy ny hevitry ny ary elatra any faritany Toliara. Misaotra tompoko fahitahako an'le zava-misy eto amin'ny firenena itovizana ny henatra tongotra vakivaky izy io sady toy ny fery-ankandrina sady marary no mahamenatra ary menatra agnatrihan'ny fianakavian'ny be raisam-pirenena satria araky nambarany teo tsy mahay mifanaraka tsy mahay mifandefitra ino moa tsy fanarahana sotrany anay maha militant politique anay satria ny sezany raisiko teto amin'ny firenena depuis 91 tamin'ny andron'ny professeur Zafy dia ny Vintana aho indroa miantaona tagny amin'ny commune Ambohimahavelona district Toliara faharoa 96 à 2004 ny zava-misy zany raha nataony 91 efa nandray anjara tamin'izany ny vatatena dia matetiky ny mpanao politika raha fa mitaona vahoaka haka ny fahefana eo satria reo mifandrafo reo moa zany vitsy ny tonga eo tamin'ny resaka fifidianana tsotra raha tsy président Hera Mampianina Bamamailahy nareo fa reo dia samby tonga tegna andalam-be ny nanamboha ny fangala fahefana ary zany ny olana amin'ny premier mi-temps na premier mandat ny olona miaraka amindreo zany dia homogène tsara dia manintsana parasy hoy ny fitenenany avy agny Toliara zay dia ahintsana dia olo visy amin'izay tsy nanao an'le tolona no miaraka aminy eo ny tena olana ka raha fa tonga olo vaovao reo sarotiny amin'izay miaro mamy ohatra ny tantely agnaty lavaky zay ny olana bevata eto amin'ny firenena mahatonga anay hoe aleo aloha atsangano ty ary elatra mba ho fiarovana ny hetaheta-mbahoaka ao agnateraka ao agnatin'ny tolona satria matetiky tonga ny 91 rehefa nipetraky professeur Zafy nametraky ny NDD-ny izy misy olona tsy tagny amin'ny herivelona akory mipetraky ao dia ny olona tagny amin'ny herivelona lasa ratsy ny ainantsika zany ary zay no miteraky crise teto tonga koa président Ratsiraky teo sady iditsika tsara niaraka alliance tamin'ny raha tompoko lahy Herzora Zafy Mahaleo raha fa tonga ho nanomana an'le 2002 izy dia nakisa koa regny fa ratsy dia tonga ny crise niarahana le mametraka fa dia raha fa mamy izy ahintsa le parasy tonga ny 2009 dia raha mba te hanontany anareo hoe aiza daholo moa no tamin'ny 2009 niaraka amin'ny président ankehitriny Sorota veriko fa tsy ao vaovao iaby reo dia reo vaovao reo amin'izay zany no miaro tena mahatonga le crise minia tsy miheno fa raha olo niteza baka agnatin'ny filaharam-be ao no mitondra firenena tsapany zany mangidy agnatin'ny filaharana zany satria misy akondro anakiray fanapahan'olo roa fanapahan'olo telo agnatin'ny hetaheta inanikegny zany dia mahatsapan'izany zahay manao an'le filahara hoe mila fifankatiavana igny aloha voara ny olona mindrina amboly an'le fary niaraka aminao tsy mioty azy zay ny olana bevata eto amin'ny firenena mahatonga an'le crise ka mila an'izany fampihenoana zany ary zay zany zahay izy mahatonga anay hoe bon tsy meky aloha ny handehanana mankagny amin'ny resaka fifidianana satria be ny zavatra lacune mipetraky eto dia ho resahantsika eo moa zany amin'ny fotoa andehanany ty ady hevitra ty fa dia isaorako na manokana zany amila belatra an'izay satria nareo nitondra an'izay fahitanareo zava-misy eto amin'ny firenena izay niteboka nitambarana teo dia samy miaiky fa misy zavatra tsy mandeha amin'ny tokony misy eto amin'ny firenena misy crise eto amin'ny firenena soatoavina hoy ny namantsika tato amin'ny Manjaka Vintana BETON ARME teo fifampiainona ihany koa hoy ny avy ato amin'ny ary elatra avy zary zany izay no mipetraka izay le hoe tsy fifampiainona ka miteraka ny crise eto Madagasikara izay ny ankilany ve izay ataontsika hoe collectif des candidats mitondra ny vahoaka midina eny an-dalambe maneho an'izay tsy fanekena ny irosoana fifidianan'izay izay ambaran'izy ireo fa tsy manara-dalàna sa ny andaniny ihany koa izay miteny amin'ny hoe aleo iroso fifidianana io na inona ataontsika hoe satria izay ny lalam-pandrenana rehefa tapitra ny mandat ny filoha teo aloha dia tokony irosoana makany amin'ny fifidianana aiza ho aiza ny fahitanareo ny amin'ny hoe iza le tena tsy miaino ka mahatonga an'izao olana eto amin'ny firenena izao andeha atombokantsika ato amin'ny filoha lefitry ny ary elatra aloha satria ianao zao dia anisan'le hoe manaiky an'izay hoe aleo aloha tsy irosoana ny fifidianana ny fahitanareo anazy ve ny avy amin'ny fanjakana no tsy miaino ny hevitry ny avy aty amin'ny 11 candidat sa avy aiza le tena olana ny angantsika moa zany teo hoe iza namorona an'le trano iza no mipetraka ao aminy ohatrohatran'izay zany le fomba fitondrana an'le firenena nambarako Filohan'ny igny bon rehefa mipetraka ary le olo agnatin'ny trano vaovao dia ny zavatra ny fanarahana tagny voalohany iny manahaky nanikeo zao taona ny fonctionnaire ny syndicat hiditra ao manana ny problème ohatra ny CCS rehefa tonga ny fahefana dia tsy hoinoinao ny CCS zay neny mitera crise aiza le zavatra niarahana aiza le zavatra promesse napetraky zahay zany dia mahita hoe maro ny zavatra tsy mandeha eto amin'ny firenena ary tsy tamin'ity avao mahatonga anay namorony ary elatra meko ohatra fotsinareo zany ny fahefana nametraka n'le président Fokotany ny vitany chef district zany tagny amin'ny talohan'ny 2002
chef districtna ihany de hoe bon ty misy hameau anankiray mahafeno fepetra ampy 500 nombre de population agnatiny ao ohatra raha izay ny critère ohatran'izao ny longueur misy infrastructure ohatran'izao ny agnatiny ao de afaky mamoaky izy par voie d'arrêté hoe mahazo fokotany ty toerana ty fa ambarako anao fa zaho tam'izao manao séjour eto Tananarivo anontanian'ny mpanao gazety anankiray mialatsiny amin'ny télévision raha vavy hoe mba fantanao hoe misy bureau de vote matoatoa DAPHINEL agny amin'ny tany misy anareo igny arivo tsy fantako le izy satria cuisine intérieure le izy fa tsy cuisine chef district nay zay le olana zay de zay zany zay zava-takena hoe matiantoko ohatsiny fitondram-panjakana depuis 2002 jusqu'à nos jours actuels tsy mamerina an'io fahefana io nefa samy miteny ny mpanao politika na ny mpitondra hoe démocratie tena fahandala zahay zao manao azy quelle démocratie alors quelle administration de proximité tsy io ihany fa tsara le namana avy agny faritra président eto so mba ahazony hoe aiza zany fanjakana arovanao zany andehanantsika amin'ny fifidiana raha ohatra ka besoin ny faritra avy aminareo agny tsy fantako na anareo angamba mety vita agny fa nanay aloha de le ambaranay hoe itovizana le aretina eran'ny Madagasikara ty koa ny anankiray ny examen BPC taloha raha fa mahazo certificat io BPC io zaza mahazo ny resaka baccalauréat de zao zava-misy vita sur place agny nisy bureau des examens tagny nisy office du bac tagny représentant au niveau ny faritany fa mahagaga taty aorina nanomboky 2002 nisotonina ty Tananarivo reo raha zavatra reo reo compétence reo recentralisé na ty mba halanao antsara hoe ny zaza baka be lamoty agny ny zaza baka be AHCJ agny handeha amin'ny complexe atoy hangalaky BPC mahazo inona ny BPC am'izao fotoan'izao zay nanovana hoe andao aloha mifampiheno heky fa maro raha tsy mety mandeha aminareo ty io zao mamboatsy hôpitaly reo na manara-penitra na tsy manara-penitra tsara ny fitaovana sy ny scanner fa zao ambarako anao ny scanner ny fanjakana tompoko de aty Tananarivo ihany ny telefôny vako misokatra izy agny aty ny code secret mipetraka de aroso fifidianana ohatrany hoe vaky pneu roa zany de alefasa avao le tomobily fa tonga tiliara io de ohatrany tsy mety kosa miangatra raha miresaka an'izany ndao aloha resahany zavatra na ivelany fifidiana aty na tsy resaka hoe araka lalam-pandrena na tsy lalam-pandrena be tokoa ny zavatra tokony fampihenoana eto meko ohatra ndray ianao fa angamba mety lany ny adiny ray raha ohatra avelanareo resaky ny zavatra tsy mandeha eto tamin'andro ny deuxième république tompoko tamin'ny président firesana nipetraka de zao zavatra misy raha hofanina ny quartier mobile ary tsara fa ny fitondram-panjakana am'izao fotoan'izao sy miheno antsika angamba henoko tsara na ny gendarmerie misy commandant de compagnie un capitaine gendarmerie manofana an'regny quartier mobile regny zay vo manao asa police communale azy kanefa tam'izany mbola tsy nekena hitazona basimborona ny quartier mobile anao tsara ny dina apetraky ndrozy am'izao fotoan'izao raha anao ny mividy fusil d'essence madame tsy maintsy mandalo enquête de moralité ny dina olo avy nanao malaso ary lazaina dahalo niveau fo sans avoir traité hoe bon enquêté hoe nanao enquête de moralité zany reo avy de direct mitazona basy avy de mitakitrosa mihoatra ny lavitra ny gn'asan'ny malaso gn'asan'ny dina resahanay zany ndao mba hifampiheno satria tsy magnatin'ny zavatra hampaloso anay meko ohatra fotsiny iha tamin'ny 2006 ao ny hary aomby nagnaterany zoko zay aomby 20 teraky olona fanampagna marotoko azy bebe satria nasieky malaso tam'izay aomby 20 mahery io teraky aomby 20 amby agnatin'ny tao raiky dikan'izany ny tantsahany tsy hangataky seza aminareo toy no tsy ady seza toy fa ampy azy ny revenu raha ohatra ka ny boapen'ny mpanjakana le filaminana fa ny olana zany arety manokany igny délégué raha omeko aomby 10 anao madame tsy lafona oeto zany raha tsy misy taratasiny de mandeha avao halatsio ary mandeha avao varotsio iza manao an'io aiza ny prison délégué ny mpanao politique avao victime apetraka tsy afasy antany mora fa hoana ny tena tompony fahotana mahafaty eto amin'ny firenena iniana tsy henoina le hetaheta zay ny resana hoe ilaina aloha ny concertation nationale ilaina ny fihenoara matetika aho miteny Antananarivo eto hoe les dirigeants politiques de Tananarivo même les dirigeants de ce régime se considère que Tananarivo vao Madagasikara ka mba jereo aloha ny feony avy agny amin'ny faritra agny hoe marary le faritra ty farana meko anao farana azafady madame nandalo aho tamin'ny toerana anankiray tao agnatin'ny district ny Sakaraha commune io le toerana misy mpampianatra suppléant 10 tiako ihany miresaka aminareo satria maro zavatra tsy fantatsy nareo ho tsy atsikafotsika eto mpampianatra suppléant 10 efitrano raiky de mpianatra efatra gnao agnatiny nanontany tegna maharay aman-dreny antegna eto amin'ny firenena hoe fa ahoana ty ramose tsy azo teneny aminareo ray aman-dreny mpanao politique fa ahoana ny rapport atao agny amin'ny sefsisiko tompoko de ara-dalàna fa misy mpianatra efatra amin'ny 10 isan'ireo zaza reo ary de mampianatra zany ve bonne gouvernance de minetsy heno ahy de akatonao ny varavarana de lazainao fa hoe zaho no migreve na zaho no manao mpanao-kevitra ahoana mba henoy aloha le olo de mivoaky ery ministre ny fanabeazam-pirenena nandray mpampianatra suppléant ohatran'izao ny Antananarivo mety enkeko azoro fa ny ivelan'ny Tananarivo kosa aloha tsy azoro ary afaky mitariky aho miteny an'izany eto ndao anao tarihy koa hitaka an'izany raha resako zany fa zavatra zany misy de ahoana zavatra misy tsy henoinao
ankasitrany nitondran'izay a saotra tompoko zay indrindra moa no nitondrana anareo avy any amin'ny faritra eto amin'ny fandaharana fa na mitondrana zay hoe mety tsy hitan'ny olona any amin'ny faritra izay a mety manakambara ihany koa ianao managambara zay ny fikambanana misy zay mijoro manera Madagasikara zany hoe ny raison jiaby ahitavana ny toerana misy anay foibe azoko lazaina hoe eto Antananarivo ny foibe ny BETON ARME zao zavatra teneniko anareo zao raha hitodika amin'ny Filoha zay nametra-pialana voatsela mila haitsika fa ny sedra zavatra enzana io Filoha io ny ena tao anatin'ino atsika voalohany aloha nandalo teto amin'ny tany sy ny firenena inona ny corona ny aratsika nahita zany firy taona atsika ny ena tao anatin'izay zany hoe raha jerentsika ny mandany io 5 taona io tsy nena ny lamina zany fa fotoana kely no nafany mba nijery le olona metraka azy na ny olo miena ao anatin'ity firenena ity fotoana kely izany hoe raha tena hoe fariditsika io fotoana kely zay niasany io araka ny teny zokobe teo nitsika manko hevitra itony famaly zokobe raha atsika hijery pitsopitso ny madinika za manaiky matoa izy ny latsaka nanaiky ho filoham-pirenena dika zay tokony eno izy manomboka any amin'ny farany ambany indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra manaiky an'izany aho fa kanefa jereo le fotoana rangaha le fotoana zay niasany tao jereo zany mba mila atsika mba mila maninona mba mila mijery lavitra atsika zay tsy hoe manosonosika foana tsy an'le tiana tongavana mba réalité jerevana mba zavatsika le réalité zavatra niainana teto oka mba ho jerevantsika fa raha tsika niantena hitanisa pitsopitsolo madinika marany zavatra hita teto Madagasikara misy olo tsy mihina mihitsy raha hitanisa zany atsika fa kanefa ina le tena asan'ny filoham-pirenena mipetraka amintsika rehetra ny fanontaniana za zany temetraka fanontaniana amin'olo rehetra aminareo jiaby mitandriny ary tsy miasa ve ny filoham-pirenena tsy nanao ve izy tsy siezaka ve vitany amin'ny district tsy siezaka ve hitatsika any amin'ny fokotany any amin'ny ataontsika hoe any amin'ny commune anareo saiko mamaly azy tadidio fa filoham-pirenena tao anatin'le fotoana kely niasany be debe ny toerana zay nanaovany foto-drafitrasa misy foto-drafitrasa ireo district rehetra amin'ity Madagasikara ity fa tsotra rangaha 5 taona nipetrahany teo io 5 taona io tsy afaka atao 9 taona tsy afaka atao hoe 6 ans io zay ny lampandrenana zay 5 ans atsika raha hihitatra am'le hoe do rangaha ifampidiniko ho aiza anao inona rehefa tsy mety io filoham-pirenena io ajanona atsika izy amin'ny alana ninona tsy fiditsika izy rehefa zay hitatsika mety ty rangaha tsy mety io filoha io de ny magaganaka koa de itiny ino ma mahatonga zareo miteny hoe io vazaha tsy haiko inona zay koa magaga nipetraka zany fanontany fa manina tao anaty 5 taona nipetrahany teo tsy niteny zany atsika efa zao atsika hitra anatin'ny inona anatin'ny élection zay atsika vo hiteny hoe io olo tiny ohatrany tsy gasy koa mipetraka ny fanontaniana aminay BETON ARME de tsotra amma BETON anay mahafototra anay ninay de lalàlam-paharoina jerevanay zany mahagasy kely fisainana anay zay de hoe aloha rangaha ndeha itsika ifidy atsika ty le lalam-pandrenina rehefa tsy mety hoe esory fidio zay hitatsika mety amitsika fidio zay hitatsika fa mety amitsika tsotra ny BETON ARME ndo tsika hiditra ao anatin'ny fifidianana ao tsika ny mamaritra azy ho hita eo hoe iza le ho tiany malagasy ninona zavatra ho resantsika eto fifidianana no ataotsika fa raha hiditra fifampiresana lasa zaro samby zaro ao foana ny olona mahay miteny ny olona mila zay foana ane ny eo ny gasy ane de lefa teo ihany ny teo ninona atsika tsy hita olo vaovao zegny eto fa ny efa teo ihany maninona le teo foana mivadibadika eto lalam-pandrenana jerevana ndo tsika andeha ifidy efa voafaritra io napetraka ny lalàna mandeha zao ny propagande manaova anareo fa hoana zao ty lasa présidente lasa anakiray zay nefa misy anankitelo zao hitako any amin'ny réseaux sociaux efa manao tohizo ino mbola mampipetraka atsika sasany zao ato mbola mandeha ato de sasany efa mandeha anambadika any ndo ataotsika ndo tsika hanao
irosa amin'ny fifidianana raha ny hevitra any manokana. Ny tanisany ataontsika hoe olana nisy any amin'ny faritra izay tena misy azy ny tato amin'ny ary elatra teo ho an'ny faritany Toliara. Raha mitodika ihany koa tsika makany amin'ny faritra avaratry ny nosy iny dia anisan'ny tena olana goavana ary tena nampitabataba ny olona tena amin'ny faritra avaratra tany izay tena misy an'izany fikambanana Manjaka Vintana BETON ARME izany tena hoe matanjaka dia ny olan'ny lavanila aminao manokana satria io ny tena anisan'ny tenenin'izy ireo ny amin'ny hoe raha io raha tsy voavata ao anatin'izay 10 taona izay fa ny ratsy mety manahoana ny mety ho 10 taona manaraka raha toa ka irosona amin'izay fifidianana izay fahitanao azy manokana amin'ny maha hoe mpisehatra ihany koa moa izany ianao any amin'ny faritra avaratra. Raha manaiky fa nidina ny vidin'ny lavany. Za tsy dia tena hoe mpandrara ao anatiny ary tsy teknisiana ao anaty izy fa hoe amin'ny mampitarika fikambanana olotsotra ny aina satria za olo avaina amin'ny faritry ny avaratra mahita fa tena hoe nidina vidin'ny lavany fa fanontaniana mipetraka dia hoe inona ny antony nampidina azy. Mipetraka amintsika rehetra zay mila atsika fa misy toetsaina mila ivoana malagasy atsika. Anome ohatra anankiray anao za. Nisy fotoana za na eny misy lavany niala avy eto Madagasikara rehefa tonga ny velany le lavany dia naninona niverina io lavany io. Inona ny antony? Tsy manaraka ny fenitra. Itsika gasy raha ataontsika hoe produitsika gasy tsara ilaina fa kanefa matetika tsika ihany no maninona manimba ny vokatra miala avy eto amintsika makany. Donc zany za tsy facteur anankiray zay fa mety misy facteur hafa koa no mahatonga an'io. Atsika zany efa zatra mihitsy hoe lavany ataontsika hoe ny masaka ataontsika hoe 7 millions dia tsy mila miova amin'igny mihitsy atsika. Nefa tadidio fa samy manana andraikitra mifanandrify aminatrehan'ny varotra iraisam-pirenena ny olombelona tsirairay zay tafiditra ao anatin'io zay tafiditra ao anatin'io. Malahelo ny tena satria fianakaviana tafiditra ao anatin'izay. Tafiditra ao anatin'ny olana satria be dia be ny olana avaratra agny tena miteny aminao za fa nitrosa naka volany amin'ny banky dia rehefa avy eo lavany nidina fa kanefa koa mipetraka ny fanontaniana inona ny antony nampidina azy nakay zara le vidin'ny lavany misy antony ao. Efa misy tompony andraikitra maromaro no nanazava tamin'ny fahitalavitra ary misy tompony andraikitra voalohany mahakasika an'io mihitsy filoham-pirenena raha iza efa nanontaniana mahakasika an'izay efa nazavainy mazava inona ny antony mahatonga ny vidin'ny lavany midina angamba nanazava amin'ny gasy fa zao miteny aminao ireo olona mitoerana misy an'ny lavany io aza miteny anareo hoe tsy mihaino an'le filoha le teo nandalo le teo aloha tsy afaka apetraka zany satria atsika miteny zao manazava ireo tompony andraikitra rehetra inona ny antony ary tena miteny aminao fa samy laza aminao efa mijery vaolana mifanandrify amin'izany ny filoham-pirenena teo aloha. Raha ataontsika hoe ho tafaverina eo izy za sura certain za manokana mihitsy ho tafaverina amin'le tena vidiny io satria efa mijery vaolana amin'izany izy amin'izao hoe inona ny fomba hamahana le vidina lavany. Ankasitrano nitondra izay fanazavan'izay tsy maintsy noresahana tao anaty fonteny kely moa iny satria dia misy fitraikany betsaka na sosialin'ny mponina na mitoekarem-pirenena amin'ny mihitsy satria hatrany amin'ny lanjan'ny ariary misy fiantraikany amin'izay vidiny lavanily izay fandao hiverina kely ary tsika ato amin'ny nambaran'Andriamatora sondrotsy DAPHINEL teo mikasika ny hoe aleo aloha irosona ny concertation nationale satria be deaibe ny zavatra tsy mandeha amin'ny tokony ho izy indrindra fa ny any amin'ny faritra ataontsika hoe mety hoe tsy misy tena samy teny sy tsy misy mahita izay raha ny fahitanareo ary elatra azy manokana iza ny tokony hitarika an'izay concertation nationale izay vao ifampiaino ny gasy zao mantsy ny olana efa nitarika teo ohatra nampiantso fifampiresahana ny FFKM fa tsy tena mbola nisy ataontsika hoe tonga amina vahaolana mahomby aloha na dia nirosotsika amin'ny fifidianana fotsiny ihany azy ataontsika hoe raha nisy samy gasy zany aloha hatreto dia tsy misy tena mifampiaino fahitanareo azy manokana iza ny tsara toerana hitarika an'izay concertation nationale izay ahafahana tonga amina vahaolana irosotsika makany amin'izay fifidianana milamina izay. Ny concertation nationale moa araka fahitako azy mila force exécutoire satria tsika tsara nananao ny 91 zahay
rehefa nataona concertation nationale tataon'ny cercle messy miaramila no niaro azy nefa ny teo tao fitondrana taloha ny fédéraliste tam'izany afaty ny cadre avy agny aminay any rahatopoko lahy Gaston de tsy maintsy misy ihany zany maroindroy hitsika gasy na mafana fo sempotsy satria nialany le sotro le hany nalaina tegna aminazy le sotro ohatran'izay koa io conjoncture io tsy maintsy miaramila no balise mitsangana maha force exécutoire azy fa mialohan'izay aloha mamela heky madame satria misy zavatra tokony valiako ary alohan'ny andehanantsika zay mihitsy ny aty concertation nationale azonao valia isaorako fa itovizana le hevitra teo aminazy hoe mijaly vahoaka misy vahoaka tsy misakafo agny fa zao niresaka corona tsy maharesy lahatra président Ratsiraky teto nahafaty mihoatra lavitra ny statistiken'olo maty tamin'ny corona ambony maty tamin'ny choléra tena samy maika an'izany sika nraisina avao olona tena lefa misase naleby avao mba aminay mba mandatabo fa tena miresaka aminao aho tsy nampipanikan'ny président Ratsiraky niatrika didy zany tsy midikany hoe raha misy crise neto amin'ny firenena maha homme d'état anahy de tsy mahazo miresaka amin'olo aho tsy mahazo miresaka amin'ny entité hafa aho jerenareo crise agnato ato en Israël io premier ministre Benjamin Netanyahu vo tamin'ny alina tsika samy nagnaraka an'igny na mamaly alina mazava mihitsy hoe nisokatra tagna amin'ny mpanohitra izy ndao hanao gouvernement iombonana fa tiany crise fa ino ary misakana an'le président sortant tsy miresaky tsy magnodidina azy de io raha resahako aminao hoe raha avy aty ny toerana niaingana ny olona niaraka aminazy taty fa tsy aminy de olo vaovao sy hevitra vaovao io fonosy leo fa tsy hevitra niainga tamin'ny tolombahoaky zay mahatonga azy voasakana anye faharoa fahatelony eo amin'ny resaka vanille zao ndraiky aloha amin'ny resaka vanille hoe nampanantenany any amin'ny 2024 tsika 2023 efa sambatra ny gasy fa ny Comore itrosa vola aty Madagasikara tsy fantako zany hoe mbola homenao 10 taona ndray zay de paradisa mangamanga misy vola mena fa ny anankiray angamba paradisa nisy vola fotsy nefa samy mangay hay ny gasy mbola helo ihany le ohatsika zany fomba fijery fa namako moa iny fa de resahatsika tsikelikely mikasika ny naturalisation hoe nahoana izy natao vazaha koa raha taparaty io anie ny zavatra agnaty valizy koa agny mety tsy ho fantatsinao raha tsy sokafiko le valizy mifantatsy hoe hay moa misy an'ity fa zahadigny fa fanampagneno lakolosy président Ratsiraky fa ny rehetrarehetra ro tsy nino satria nieritseritsy hoe tirangahy ity zany mbo mieritseritsy mbo ty hitondra firenena ihany de mbo miteny eto Madagasikara zay manko nahavoa nieritseritsy ny gasy abiaby nagnotagna amin'ny fitondrana nagny taty ivelana ty amfanoherana de samy niaika an'izay de tsy nihenoina igny fa izy anie mivoaky naniko hoe manana taratasy vahiny io hiaro tombotsoan'ny frantsay io ary ny olana zany de ty hoe mianiana aho amin'ny fitondram-panjakana frantsay fa hiaro ny tombotsoan'ny frantsay ka raha ohatra ka tonga ny ampitso manafika avy agny ny frantsay izy ary no harovany izy nianiana miaro ny ary nefa milaza fa miaro ny eto ary ty ny anankiray velariko amin'ny tsika gasy manontolo ny halavitra n'Andriamanitra tsika na tsika milaza mivavaky isaky sabotsy lahady na zoma amin'ny resaka Korana io miala tsiny aho ao agnatin'ny baiboly de miteny mazava zay tany misy harenao DAPHINEL hoe misy mifonao ny harenana anie mipetraky agny Dubai fatatsika nefa ny fitiavany eto Madagasikara namako zay kosa aloha mba misy mitondra lakolosy hoe aleo zany mahitaka ao mpitondra manao corruption mangalatra fa hiasany zanaky gasy eto toy zay hiasany zanak'olo hafa agny ivelany ary mampalahelo ny zavatra misy eto nampianarina nareo tanora tena marina zany fa tsika sa mahitaky manahaka ny conseil technique ny segy tao tamatavy regny vahiny ina nagnisena ny université reo sy ampandefasana nareo agny ivelany nefa ny vahiny nampiasainy eto hafa ny vahiny miasa amin'ny entreprise hafa ny vahiny miasa amin'ny resaka rafitra administratif ny fanjakana tena malahelo aho hoe zany ve ary ty koa zavatra raiky indramiko aminareo fa misy zavatra tsy atsikafona manko gnety manahira nisy fitondrana tao ho talohany ty aizagny membre de cabinet agny amin'ny primature tsy misy bureau ny agny amin'ny 70 mitose 15 millions de inona ny asan'ny bianco après n'igny rehefa miala le fitondrana anankiray nisy anontaniana an'izany hoe natao ino le vola moa ve nisy mahantra igny analakely fa iza 15 millions fa 70 zany par mois izaratsika varoapolo kapô isan-sakirandro misy mahantra igny nahoana gnany kagamety tsy misy mahantra de nahoana gnanao misy mahantra de andrasanao 10 taona ndraiky zay ila fampiasana tsika maro tsika agnatin'ny efitrano ato maro raha tsy haitsika antokotany ilaina ny miheno ilaina ny miresaky zay resana hoe anao aloha hiresaky eky fa mbonareo avao président bakeo fa mila miheno nareo satria be dia be raha tsy mandeha eto amin'ny firenena mety manana valy makasika an'izay anao manana mbara zaka manana mbara satria ampody koa raha virabiraky matetetika hoe hevitra no miady aminay amin'ny rahalahy saindrindra afaka mifanakalo resaka corona izy teo hoe ny corona sy choléra manaiky an'izany fa nandalo teto Madagasikara fa tadidio zoko be fa tsy mitovy zay zavatra zay ny tsy mampitovy izy de ity Madagasikara reny no niatrika ny choléra fa tadidio fa ny corona de maneran-tany no niatrika azy zany hoe misy impacta amin'ny maha olombelona anao miaina velona amin'ity tany ity misy impacta zany
azonareo zany mifandray io firenena rehetra ro ilay tsika zany tsika mbola firenena andalam-pandrosoana taiza daholo nisan'io aza mpitoviana rahalahy ny zavatra nisy amin'ny firenena anankiray sy nisy tamin'ny firenena maro mba jerevinareo aniny firenena matanjaka jiaby aniny nipaipay fa tsy hoe Madagasikara reny ary aza mbanina ny fandalovan'izany hoe coronavirus zany fa nisan'ny tena nampiena ny fianakarenany firenena maro fa tsy hoe Madagasikara reny ary indrindra tsika andalam-pandrosoana misy impact amintsika zay petrako mikasika aniny ny teny koa natao rahalahy hoe izy azonao le hoe ny tany misy arena manaiky an'iny anaty baiboly tena manaiky an'izany zany mba kristiana koa hoe manaiky an'izany fa zao teneniko anao koa zao izy amin'ireo filoha zay nandalo teto no tsy manana arena any ivelany ambaraho anakay eto aloha zay ray aloha zay tena miteny aminao fa ny filom-pirenena ne mialatsiny raha miteny fiteny français chef d'état ne zany za tsy miteny aminao hoe azo lazaintsika hoe olombelona exceptionnel zany ny tendren'Andriamanitra zany hoe za tsy tehitra vie privén'olo matoa izy manana ny vidin'izay manana fahefana izy ny vidin'izany amin'ny volany raha hijery fiainana eto atsika fari-piainana be de be zavatra ho jerevantsika eto androany na tsika samby eto foana samby gasy ny tsy mitovy efa niterenitsika tao le zany rahalahy atsika miteny zao misy olona tsy mihinana misy olo ndray mihinana misy olona raha manary vary mihitsy any an-tranony raha tsika hijery zany hoe fari-piainana zany eto androany lava be ny resaka atsika za tsy de tena any loatra ny tena hoe hipetrako anatin'le débat tsy am'izay Andry Rajoely raha manana trano any Dubai azy zay anjara zay le hoe anjara amin'ny fanandrify azy fa tadidio teto Madagasikara izy teraka eto mamany eto ny dadany manana fananana eto izy ary misy ny arenany eto dikan'izay raha agnaraka baiboly atsika afaka mipetraka eto koa le inany koa zany fomba fisaina raha baiboly zany jerevantsika ary ny olombelona tsy Andriamanitra tsika olombelona nateraka mpanota daholo atsika reo donc zany naka de tsotra za averomberiko foana hoe malagasy atsika samy malagasy reo ndao tsika hifankatia ndao tsika hitambatra za de tsotra foana ninakany tsotra rehefa tsy mety io président teo aloha esory ranga fa amin'ny alalan'inona nalana azy fifidianana tsotra zany rehefa tsy mety amintsika tsimo any tsy mety aminay avaratra any tsy mety eto ampovoatany eto Antananarivo io samy malagasy io tsisy hoe atsimo avaratra ino samy malagasy atsika ray ihany Gasikara rehefa tsy mety amintsika aza fidina izy mitedava olom-baovao atsika fa ino no mampatahotra ny sasany amin'ny fifidianana tsotra ne zany raga efa voafaritra hoe ovina moa le manao fifidianana tsotra ne zany biletin tokony efa tonga fitaovana rehetra efa manaiky ny CNI pikirakira fifidianana efa manao tsy haiko mbola mitady zany CAS ino tsy haiko tsony tsotra ranga ndao tsika hifidy tapitra ao tsika mamaritra azy enao manokana ndao isika hifidy ho izy ny fahitanareo any mety alefa bon voalohany resaka tolérance coronana iverenao kelikely aloha tsika teto ne nanano sosokevitra ny olom-pirenena ary ka aza hadinotsika rehefa mitondra firenena aloha manahaka ny Tananarivo ty zao mamilahy nareo manao ray aman-dreny maromaro eto fa mbo misy ray aman-dreny eto raha miteny zany ray aman-dreny ratsira honana zany tandroko agnara manaiky Tananarivo fa olobe ray aman-dreny igny raha miteny zany général Makavelo zany manaiky Tananarivo fa olobe reo maromaro général André Lovasoa ancien directeur de cabinet président Ratsiraky manaiky fa olobe reo tsy agnome voninahitsy an'ireo nahoana ary ialanao le olobe rehefa mitondra anao tanora anao milaza hoe mifankatia nefa kobay tsy afaka ankeliky magaga mifankatiavana voalohany de ny fampiresahana nahoana tsy sokafanao ny fampiresahana isaky ny antsoina tsy tonga ifanatrika de milaza hoe mifankatiava de ino message mifankatiava apetrakinao io de ninahy zany tsotra zany ny resaky tiako hambara nisy fanontaniana tany saiko ny valiako fa latsaky le de récupéreko niany hoe ahoana ny FFKM ny FFKM aloha tamin'ny 91 mbola nanary chance betsaky izy satria teo ofisian'ny papa Jean Paul II milaza hoe mitambara anareo église mba azo manao médiation anareo fa za hadiny koa fa tsy mbola natanjaky manahaka an'izao ny fiangonana zandry fa am'izao fotoan'izao efa misy multitude donc tokony hisy élargissement ny FFKM fa tsy hanao porte fermée hamahana ny crise misy eto
message angamba zany tokony no fa raha magnaraka ansika reo amizao de raha basoa raha batsara fa zay aloha le izy tsy tokony hijano fa le FFKM ihany médiation misy koa ny olona fovoany ankoatrany église tokony ho raisina amin'regny fa ny hevitra tsy hita tsy amin'olo maro de mandeha ny fampiresahana fa na izany aza ny tafika tokony hagnome garantie ty manko ny arety misy amitsika eto mialatsiny fa nanareo mpanao gazety zay mipetrahanay zany zay tsy miaro any hoe reo mpitondra ny fandimby amarana eo zay tsy agny fa manomboka 91 raha resako zao crise ary crise tsy goavaha mitera crise satria nandalo amitsika eto nareo mpanao gazety nany keo zao miasa fatra tsy manao investigation agnatin'ny laharana egny raha fa tonga ny mahaministra ahy antsoina koa nareo atao membre de cabinet le quatrième force quatrième puissance lasa miverina neutralisé de tsy misy raha stable tsara satria i mpanao gazety maro fa hitatsika ministre ty ministre sisa io zany olana ohatran'izay koa nitafika zany manahaka an'izy hoe vahoaka mikaikaina eo zany tokony haka le fahefana reo fa rehefa izy vita ny fakany fahefana atsipiny agny amy civil de mipetraka agnatin'ny kazerne reo tsy zay le zavatra misy fa mbo manao gouverneur koa nitafiky mbo manao ministre ry koa mbo manao DG aty io ny olana eto iresana hoe ndao aloha ifampiresaky sinon de tsy maintsy misy explosion sociale ihany eto ary tsy maintsy misy crise ihany eto zay ny fotokevitsy ny ary elatra itenenany hoe hanarina zay fa zay tsy miomba aloha hoe malaigna le candidat anao na mitiagna le candidat ry amy collectif de candidat non mahaporo anay le collectif de candidat hivoaka ny hevitra anay resahako zao raha fa tonga ny fampiresahana fa ilainy aloha fampiresahana départ zéro tsika atao zéro ny répertoire iabiaby hahazoany Madagasikara mandroso fa tsy misy Madagasikara hoe misy crise eran-tany ny corona de hiantraiky eto teto anisy misy sosokevitsy nitenina ampiakapeo ny firenen'olom-pirenena iabiaby hoe fermez-vous io resaka territoire io matsiditra ty le corona fa avy amin'izaka ny avy ampanohitra avao nanohorany okatran'le territoire io le tsy miheno resaha koa ny olatsika eto rehefa tsy miheno anao de milaza ataonao excuse amizay le tsy miheno anao ilaina ny miheno rangahy ninina resaky zay ngamba niteneny koa maharay aman-dreny anay fa zahay toa fa elaela avao anao nanao ny 91 nanao 2002 nanao 2009 ary tsy mieritseritsy hanao ministre zahay reto fa mieritseritsy hoe ny zafy amankitro ve de mbo hiaina agnatin'izao zavatra tsy mety zao de tsy hiteny fa ho maty avao na hampitahorina emprisonnement ny emprisonnement koa ny efa ny rahantsika mahita nanao emprisonnement tsy moatra ny anoziny raha président ravalomanana fa nambarako teto ary mbo hamafisiko eto ny problème président ravalomanana no tagna amiko province avao ro nampigadrainy de manao emprisonnement koa nareo anakio nefa nagnafaky baka agnaty prison tsika iaby tamy 2009 rehefa nafaha koa le olo ampidirina reo ndraiky koa ina ny dikany ny prisonnier ny olo aza récupéré fa ny hanao mandeuvre pénale mampandroso ny fireneny ny anareo zany mpanao politique aby ty hagny ny marina zay tsy jirena ny diso arino ny tsaraina ohatraohatrany manahira le izy amy lafiny ndraiky fa ilaina ihany aloha tena manentana anao ao hoe mbo fotoana zao fa tsy misy milaza hoe tsy handeha ampifidianana zany tsy misy olo mitondra firenena raha tsy amin'ny alalany fifidianana na collectif de candidat tsy milaza hoe zay tsy atrika fifidianana fa mitondra seza fotsiny fa ataovy madio ny tokotany ary zay resaky atao madio fampiresahana zay no mahatonga anay manoha na ao agnatin'ny areretra hoe tohananay ny hetsiky ny collectif de candidat satria hisy ny fampiresahana ary samy mipetraky amy place ntsika io izy tsy mora nanovanay ny 91 tena miresaky aminareo zahay satria tamin'andro ny deuxième république ny olo mbo fidy de sous tutelle ny administrateur civil de ny foanany ny appareil tutelle amin'ny appareil administratif rehefa nahazo an'io koa ny appareil administratif tsy zakany koa politisé koa reo koa ro manday an'le fanion koa zany ilana ifampiresahana eto hoe nagnino nareo tsy nigarde na neutralité nareo ny mora moa ngainay tamy 91 nisy maty ane zay tamreo nangala ny fahefana igny hoe najano le resaka dépolitisation de l'appareil administratif de najano ny autorité tutelle abolition entière de l'autorité tutelle zay ny zavatra natao satalo ereo tamy concertation nationale nandraisana an'io de verina zay noho le toetsaina mila verina zay satria la meilleure éducation c'est la répétition mety hadigno nerefa administrateur civil zany ny tapara reto fa tsy niaigna ny 91 zany ilainy ny fampiresahana eto amy firenena zay ngamba ny hitako nanonona ny filoha teo aloha andro rajoelina izy teo ny amin'ny hoe rehefa mampiasa ny FFKM tsy manaiky an'izay fifampiresahana zay satria tsy tonga na tsy mandeha solitena fa hitanao azy manokana no mety hoe antony mahatonga an'izay hoe le firosoana makany am'le fanatanterahana n'le lalam-pandrenana irosoana fifidianana ve no mahatonga an'izay karazana fikatonana tsy firesahana loatra zay mankasitraka raha misy ny mankatony FFKM tafiditra président Rajoelina diso le teny hoe tsy mandefa solitena izy misy solitena mandeha fa matetika tsy ankasitra ny reto le araiky amin'ny folo candidat eka bon za resako kely mikasika le FFKM itovizako amin'ny rahalahako ray aman-dreny ato le hevitra hoe za tsy miteny hoe tsy izy le FFKM tsy agny le tiako atongavana fa araka ny nambarany teo a tokony mba enona ny hafa miverina foana atsika am'le hoe mahamalagasy atsika de mipetraka le hoe inona le mahagasy atsika
satria efa mitombo ny karazana église eto Madagasikara. Tokony mba inona re satria efa be dia be ny gaz tafiditra miny. Eto misy atao hoe silamo. Ary ny teny koa raha teo misy atao hoe fomba-drazana. Tokony mba inona re satria magasy ny gasy. Donc tokony mba inona rehetra zay. Za manokana mihitsy mba manentana hoe aloha mba inona reny namana reny. Manaiky an'iny rahalahy ray aman-dreny le hoe mila mifampiaino atsika. Fa zao teniniko andralahy. Raha itenantsika hoe bon ndao ary fa ifampiresaka atsika. Iza le olona ntsona eo. Tsy maintsy olona rehefa mandeha ny fifampianona io le olona le efa milaza izy mahay avy amin'ny toerana misy izy ihany no tafakatra amin'izany. Fa tsy mbola nahita anao hoe le olo tena le hoe tantsamy farany ambany indrindra no tonga eto Antananarivo mba henonao ny afatrany, mba henonao ny etaetany. Tsy ahitan'izany ianao. Aminakahy zany dépense atao pour rien filazako an'izay. Fa zao ny fifidianana tompoko inona fomba ilazantsika anazy? Tsotra vahoaka miteny io. Feon'ny vahoaka io. Ary io le hoe ino te maso mandidy zay le mahavahoaka atsika. Fifidianana atsika zany ninona zavatra ho resana eto rehefa tsy mety amintsika le zava-misy am'izao ndao tsika irosa fifidianana. Rehefa milaza atsika hoe tsy mety ranga io président rajoelo ranga fifidianana mamaritra azy. Fa zay lany eo dikazay mbola iny le filoha mambahoaka. Za tena manentana mihitsy malagasy pretanindrazana amiko. Ary mitenanao fikambanana BETON ARME maneran'i Madagasikara efa vonona hiatrika fifidianana zay. Ary ninay tena hoe resahanay mihitsy ny olonay miandra atsika ndao tsika irosa fifidianana. Ary nareo mandehana za mitenanao fa atsika miteny zao io miasa daholo ny olonay any amin'ny faritany. Mitety trano miteny am'le olona hoe fifidianana. Tsy solution hafa atsika. Ndao tsika hifidy. Ary zay manentana mihitsy ndao tsika hifidy. Rehefa voatolo ny andro amin'ny andro zao jereo ny karaha-pifidiananao. Zao ny fotoana tokony nanaovana zany. Za zao nandalo tamin'ny fokotany misy anay mbola be dia be ny karaha-pifidianana taraiky. Satria le olo zany de lasa variana amin'ity zavatra ataony satria eka ny zavatra misy ane de ty mila hainareo zany. Ny volena ny zavatra misy zao. Za mahita hoe be ny tahotra any amin'ny candidat 120 mipetraka le toetra. Satria mbola hita le force misy am'le président le teo aloha. Ina ranga fomba ataotsika mba hiparalysena ity président ty. Fa raha tsy paralysé ty atsika tsy ho tonga amin'ny tanjona atsika. Tsy atao aty tsika ilalao. Ino zay mety hoe tanjondry zareo zay? Efa mazavany mijery hevitra fomba analana iza esorina le président teo aloha mba hahafahandreo maninona mba hahafahany hoe bon rehefa miara manko io de isamby izy 120 am'izay mifanaikitra rehefa aveo. Anao mieritreritra hoe ilamina zareo rehefa kelikely eo. Tena miteny anao samby amin'ny fomba fisaina reo olona 120 reo. Mila hainareo zany fa nareo za mieritreritra hoe hitambatra reo olo reo. Ary zay mahatonga za miteny aminareo hoe indao tsika iroso amin'ny fifidianana. Fa io rehefa tena miteny anao rehefa tsy eo anankiray io mbola teo ihany teo. Amin'ny mahavahoaka madinika anay tsotra ninay ndao iroso amin'ny fifidianana. Efa nalohanao le vola 1 milliard nanaiky anao. Ary zao teneniko anao ny ACC nefa nanaiky hoe Filohan'ny rajoely afaka maninona ozy izy afaka milatsaka ho filoha eto amin'ity tany firenena malagasy ty. Mbola nino koa ny olana inona aminao le ACC inona io amitsika mila ACC iza ndray tadiavitsika olo iza ndray iteny hoe gasy io na hoe afaka milatsaka io zany ane toerana ifandimbiasany. Tsy ireo olo tao foana ny ACC ny fandibatra am'izay fa efa maro ny ACC ny fandibatra am'izay. Zany rafitra atsika tokony manaiky ny zava-misy fa tsy hoe rehefa tsy metimety aminay ty ray ty fa aloha rangaty solotsika izy satria be dia be zavatra efa mandeha any atsika mila atsangana ndray ny tsy haiko mihitsy fa tsy haiko tsony. Tsy am'izay tsika tonga ny fotoana ienona tsika ianareo vahoaka maso mandidy vahoaka rehetra satria mandray anjara amin'ny farany ambany indrindra malagasy am'izao hatramin'ny lehibe indrindra samy mandray anjara atsika. Rehefa tsy mety ranga de isore solo hafa ndao tsika iroso amin'ny fifidianana zay ihany ny BETON ARME. Mangasitranao tondra zay fanazavana zay somary maraparana kely ny ady hevitra sady isika hitodika ato amin'ny
ary elatra manokana kony raha tsy maintsy hirosoana ary izay fifidianana izay eritreretinareo hoe ohatry ny ahoana ny mety ho vokatry ny fifidianana izay ho atao amin'ny 6 novambra io raha toka tsy maintsy tanterahana izay. Mialohany hamelohako azy mamelahy madame satria misy zavatra tokony valena satria vahoaka manko ny cible tokony hafantatra eto. Fa inona ny raha tafiendry président Rivo Rakotovao tamin'androny no namaika an'le 73 député tsy mahatratraka Rome nanoloana ny premier ministre Mahafaly Olivier. Intérêt de la nation, intérêt de la stabilité. De nekena zany fa inona ny misakana anareo ary zany koa matetika interpellation hoe mahagaga amin'ity zavatra ty eto ny olo mboafidy manana fahefana lavitra ny olo mboatendry manana fahefana lavitra noho ny olo mboafidy. Ohatrany hoe sarety mandeha aloha de nikonda mitarika azy ny omby zany aty afara no mitrongy azy de forcenareo handeha hifidy ny olona. Ny terrain atao mazava fa tsisy bôly basket ho dakaina tongotra. Tanao misy antoko politika anankiray eto mamelahy nareo ny RPSD raha nanao congrès tamin'ny taondasa angamba sa ireny taondasa igny de nahita hoe ny rafitra mety eto Madagasikara isaky manomboky ho lany ny mandany filohampirenena de reconstituena ny HCC mba hisiany stabilité. Fa nareo le tsy mijery intérêt ny stabilité fa mijery forcing fotsiny ataovy io na ino nareo tsy manao an'io de ahoana ny terenao le olo marary kibo leo terenao sakafo mahazo manao repos kely izy raha marary kibo. Ka le zany logique raha tohanana eto zao le tsako anareo hoe ny événement 91 sy 2002 sy 2009 no mahatonga anay namoro ary elatra arova zany hetahetam-bahoaka zany mba tsy hisian'ny crise fa tsy hoe ndao handeha fifidiana de izy ary miaro ny hetahetam-bahoaka inona ny hetahetam-bahoaka ny henoinao. Ohatrohatran'izay zany gn'anahy nipetrahako amin'igny hoe tsy fifidianana vahaolana fa nagnino vitan'ny président Rivo Rakotovao hoe de tsy ho vitanareo e. Fa hoana apetraho io tonga de apetraho hoe bon io ny gouvernement iresana am'izay izy de resao hoe matahotra fifidianana nareo fa napetraky tsika gouvernement iresana alao na olo gasy aveza le izy fa tsy apetraky hoe aiza koa olo sady juge parti matoa nametra-pialana mambola du gouvernement nareo anakiroa ane hanao propagande tao izy miasa de aty koa izy manao raha de tsy fantatra asy olo le izy rehefa vakanty tsotra eny resaka atao eto e fa tsy hoe matahotra fifidianana ahoana moa ny atahorana ny fifidianana atsika tanao abolatsika gasy zay resy tsy akoraina zay mandresy tsy obina nina moa ny olona raha misy mandresy io hitondra ny Madagasikara fa mila miheno zay nitsanganany ary elatra mila miheno ary mba mila magnome vahaolana nataotsika tsy ho vitana 100% ny vahaolana napetraky mba traité io na 20% de manaiky eo am'le resara hoe nisy corona ka tsy nivitako le fa 20% mba nivita fa neto ane ny excuse ny corona no ataonareo vahaolana fa le zavatra retsahanay tsy mandeha na impa de ndao hifidy ndraiky hifidy inona zay aloha ny anohanako hoe tsy ilaina ny fifidianana koa izy ianao hoe raha mandeha amin'ny fifidianana mety ahoana ny fahitanao azy io moa zany crise électorale à Madagasikara araky ny fahita azy tanareo hamaron'olo nandroany reny nefa mboa ho ihany mijorojoro ny gendarme sy ny sisa magnodidy amin'ny aloha gauche à droite fa le olo adhéré agnatin'ny laharanao dikan'izany mila fanovana io ka raha olo mila fanovana io lazainao hoe tsy miova io fa nanao an'izany anie président Ratsiraka tegna avoloha vitsivitsy ny olonao ataony mandatezan'ny tolom-piavotana de izy nipoaka ny sarimbolagna igny ohatran'izay koa na président Ravalomanana io na risiky ny sasany tsisy niady eto tsy izy namanay mangataka réconciliation zany manaiky ny concertation zavatra hekenareo ihany any fa erovananareo ampitso e fa androany zao nareo mbo en position de force sagnatria resaky mbovoky de milaza nareo tsy ilaina eo fa raha fa kelikely eo nareo tsy maintsy hilaina eo ka raha hilaina ihany aleo aloha de an'izao velezina ny vy ary asia fandefera ny folitsika gasy tsy mahandevo any DAPHINEL igny manaiky an'izany ary tsy mahahino azy mitaky an'izany fa tokony fampiheno sika satria maro zavatra tsy mandeha hozy izy aho fa raha mandeha zavatra iaby resako aminareo na omby io avao mahampy hampiakatra ny haretsika mbalao antsara moa izy moa mamokatra vary voalohany eran'izao tontolo zao ny sinoa izy ny manana fineria amin'ny resaka vary ny sinoa ny afrikana zay manafody sakafo vary izy farany tsy mamokatra vary zany mila zavatra amboarina ny politika eto amin'ny firenena fa tsy hoe nianatra anao misy cadre magnodidy anao de karaha tsy hainao ny réalité ny Madagasikara ahoana ny fianaranao sy ny fitantananao ny firenena ingérence any raha resantsika zany ka zany ingérence zany hoe loaky harongy mbazanao bery de tsy zao na loaka an'io fa DAPHINEL fa andesiko ihany tina loaky tsy zay le zavatra ty hatao eto fa sa mahatsiaro tena atsika te zany ty resaka mondialisation ty sy ny sisa fa tokony fampihena aloha atsika fa ny anagnako mety tsy anagnanao koa tsy anagnako de zay no fameno nahoana gn'an'olo tamin'ny tsunami tagny Indonésie regny mandeha zorozorikerbosy père mandeha zorozorikerbosy fils zorozobosy père de nandeha koa iano John Kerry nahoana gn'an'olo afaky miaraky afaky mifampiresaky manavotra firenena hafa sahirana nahoana ny antsika tsy afaky miresaky zany aniny olana le fampiresahana aloha ilaina nareo ao zany tokony manamboatra eny anareo mba hanaiky
ny aty amin'ny sasany koa zany manamboatra eny anazy anaky mila fanekena ny eto de zay rezy tsy koraina fa tsy hoe terenao amin'izy inanik io ohatrany ty ampipoakan'le sarimbolagny anao raha maniry an'io zao aloha tsy mahita hoe fifidiana ko raha io matoa nareo mitaraina hoe amareo le vahoaka ifidy nareo nefa manao propaganda fa matoa nareo mbola manentana zany fifidianana zany misy zavatra hitan'olo tsy mikoly eo de ndao kolena aloha miaraky fa aza manao hambompody sipetraky zay nga magnahy famaliako azy madama fa misaotra fantanena farany raha maranatsika ny fandarana amin'ity alina ity ho anareo anivon'ny manjaka vintana BETON ARME manokana andeha ny fifidianana fahasivy ny volana novambra matoky ve anareo fa tena ny feon'ny vahoaka zany hoe fifidianana madio no isy amin'io fifidianana io mazava ho azy matoky zay ka ino moa lazaintsika hoe tsy matoky zay matoky satria anao ne miditra amin'ny couloir itsy sy namanao koa anao rery ireo nge fa nantsona tongava nareo mba ho aninona mba hijery asia olonareo ao amin'ny seny nanao antsoava nge seny fa ireo mihitsy minia tsy miaino aoka zany mipetraka amitsika zareo mihitsy no minia tsy miaino ny zavatra apetraka amty firenena ty atsika zany be de be zavatra mety resana eto ny problème nisy tamty Madagasikara ty aza mietritra nareo tamin'ny andro rajoely zao foana io nanonka tany amin'ny andro ny filom-pirenena voalohany misy fiantraikany mitoy azanao mitoy atraty fa tsy hoe io andro rajoely io daholy no nampisy ny olana rehetra aloha tsara zava amitsika malagasy zay satria fitantana no resantsika io fa zao tonga ny fotoana re io enonanao ianao malagasy namako aza mieno feo ene io manko raha any amin'ny faritany raha mavory olo reo de olo telopolo any amin'ny faritany any amin'ny faritany atsika jiaby miara mahita réseaux sociaux efa misy ny Facebook am'izao ny teny raha latato hoe andro any feno olona za miteny anao naza BETON ARME foana mila enao zany eto Antananarivo zay manana olona 10,200 adhérents io izay BETON ARME nanisany oloko foana azonao zany efa tsy mitovy raha olo voavorondreo zany za mavory miolo mihoatra nefa reo 120 za le mpitondra fikambanana tsotra miteny anao ty tsy resaka rapport de force resantsika ito mijerevanareo ny ino ma ty mijerevanareo ny page misy anay BETON ARME mijerevanareo de amin'ny Facebook eo jereo zany BETON ARME zany raha ijera maroany olonareo zay manan'olona ary ny olonay de fa hainay hoe rehefa ato atsika de ato zany ny olonay zany fa tsy hoe resaka hoe nareo zao io ne réseau ty nizaniza hitariky olona andeha amin'ny arabe io matondra tena mitenanao eto Antananarivo ane ataotsika hoe na akoho miady ane fa vorian'olo eto so de hitenanao de ary olona mandeha mamonjy anareo zay tretanao olonareo daholo reo so de hitenareo olo mitenareo daholo reo fa misy olo andeha hijery ary misy olo miandro hoe inona zavatra ho vaky androany aiza misy olo karazany eto io misy karazana ino fa malazako anareo hoe misy karazan'olo be de be mandeha mamonjy an'io misy olo hijery foana fa tsy midika hoe mity anareo ary ty koa ne magagaza amreto olo reto misy fotoana za tena varina mihitsy mijery areto 120 reto mandeha zareo rehefa mandeha de misy olo voateny foana naran'le olo ao le sasany tsy voateny tsy mba mety tonga saina mihitsy asa azonareo tiako tenenina za zany mamerina zéro ny fomba fisainany tonga ny fotoana mba ahafany malagasy farany ambany indrindra ampotipotiko foana zany satria fotoana ty adindray ito anao zao no enona fifidianana manentana zay satria ny teny raha laty ino no matonga anareo manentana raha matoa nareo manentana izy misy raha tsy mikoly no tsy hoe tsisy raha mikoly fa fotoana fanentanana zany mihitsy zao matoa zay tsy niteny zany hatram'izay tsy fotoanany fa zao mihitsy ny fotoana iresany amin'ny vahoaka malagasy mitovy aminay hoe ndao tsika hifidy satria zao koa ny fotoana nanaovanareo korontana tsy maintsy zao zay miteny le izy ndao tsika hifidy re zay olona tianareo apetraka efa voapetrapetraka io ary zahay tena miteny anao zay ninay miaraka amin'ny olonay rehetra zay mitandraverany amin'ny fifidianana ary ninay zay tsy anaiky raha tsy vita ny fifidianana satria any amin'ny vilaninay mihitsy io miantraika raha tsy tateraka io fifidianana io fa tsy mety aminay zany hitarina mila mifampiaino nina iza le enono eto mbola re olo teo ihany ny enono eto fa aloha zao ny fotoana malagasy amin'ny farana ambany indrindra haneo izy hoe raha ihany ndray tiako tondra ny tany sy ny firenena asehory malagasy namako ndao tsika andeha hifidy nanentana ny olona hifidy izy ny fanentanana kosa ho an'ny ary elatra inona ny afatra tianareo apita ny vahoaka malagasy manoloana ny zava-misy amin'izao
miresaky izy teo moa hoe le raika laha taloha tsy nanoana rezatsika an'izay nanao vacance de pouvoir président Ratsiraka tamin'ny 91 regny fa tsy niolana migasy mihitsy raha niverina teto izy le raika laha taloha mbola mitondra 5 taona izy tsy haiko mamparary fo aminareo le raika laha taloha raha misy ny resaky nigasy an'izany fa tsy nanoana nova nigasy an'izany ary zahay tsy mieritseritsra hoe manosika le raika laha taloha na le raika laha tafara fa mazava ny teny resako hoe mila atao madio ny terrain izy kosa ve raha ohatra ka misy fahatsilo sy ny zavatra maro amin'ny terrain de ilalao baolina izy diovina aloha ny terrain apetraka tsara ny arbitre tsy miandany zanako ve manao baoly eo de zaho no arbitre de manaiky nareo le fiandanina kosa le tsy mety zay le fampiretsatsika hoe ndao fampiheno aloha fa raha rorotonareo amizao fa hoe nareo pré nareo manan'olo zao de masaky nitainy hoe nareo tsy manan'olo tagny toliara mbo agnatin'ny mémoire ny téléphone koa zany ahoro jusqu'à amin'ny toliara degny pena 25 000 tena mazava resaky ny zazampiregny miavia ndraiky nareo hamaray fa tsika nandroany io tsika toliara de 20 000 fa hamaray tsika 25 000 karaha olo azonareo amin'ny alalan'ny vola io de milaza nareo zahay nahazo olo zako aloha mialatsiny tena tsy hoe zao midenigre anareo fa nareo tsy mahazo olo ary fampitahorana tsy nareo avao nitondra ary miaigany tany ty zany anao sipisiko miala raha tsy vory eo gn'olonao ianao koa médecin inspecteur mandeha zany amizao fotoan'izao ka tsy azonareo iretsaha hoe manana olona nareo fa niary tsy vita statistique tsy adere agnatin'ny rahany eo majorité silatsezagna agny heverinareo tsy manana fieretseretany manaraka tsara le zavatra atao eto fa tsy mety amitsika zao rivotra iaignatsika zao ilaina ihany fampiheno zay angamba ny message ko tsy ilaina mirotoroto handeha amin'ny zavatra tsy mety hoy io habolanay baka atimo agny zay hoe aleo malao soa hoy toy zay malaky raty aleo milaly hotoly mandady hotody toy zay mitsamboikina nefa ho folaka zay ngamba gn'anahy tsy afara pahasoavatsika zao raha andalona an'izao fa miafara ny zavatra hafa natsika za samy mahay an'izany hoe mihoronkoditra ndretra hoe hoaiza ny afaragna an'ity fa mbola misy olobe gny eto araky nambarako igny message hoe tokony hanao élargissement ny FFKM raha tena médiateur araky nambarako hoe be ny fiangonana zandriny be koa ny olona tsy ao agnatin'ny fiangonana manahaka andry filoha national narema zao fa niteny hoe zaho afaka hanao médiateur de samy médiateur aloha mitambatra na ampy 2 arivo reo médiateur de atao zay médiation zay de manao concept vaovao reo handehanany Madagasikara hivoaka amizao crise zao fa crise zao ninona président l'assemblée zany teny mazava tsara hoe aty mason'izao tontolo zao raha iza hoe tsy ilaza hoe mafana Madagasikara de tsika agnatin'ny ty studio tiato hoe ilaza hoe tsy mafana zao mafana aloha zao hoe zay zany gn'anahy hoe mila vahaolana zao mila oxygène zao mila climatiseur zao toetrandro iaignatsika zao zay ngamba ny fahitako azy misaotra betsaky ankasitrana nareo tompoko nitondra an'izay ady-hevitra izay tena samy nanohana ny hevitra tohanany avy ny andaniny sy ny ankilany zay raha teo moa zany ny tanjona atao anatin'ny fandaharana hoe maheno hevitra samy hafa ny olo-pirenena malagasy tsirairay avy dia ahafahany mandanjalanja manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao efa mifarana ny fotoanantsika fa omena ataontsika hoe 2 minitra avy ianareo ahafahanareo mamitina an'izay hoe hevitra izay ho an'ny Manjaka Vintana BETON ARME manokana ina zany le hevitra tianareo ampitaina fitiana ao anatin'ny 2 minitra ho an'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana ao anatina fotoana mafampana eto amin'ny firenena izao ry malagasy pretendrazana amiko tonga ny fotoana tapitra le 5 taona zay nitondrany Filoha teo aloha anao zao ny maneho hevitra anao zao ny maneho hoe ianona ny tiako tondra ty tany sy firenena ty tsotra ndao hifidy atsika toano zay olo tianao ny reo olo reo fa aza maneho korontana misy eto amin'ny tany sy ny firenena fa raha tianao iaina ianao ndao tsika hifidy tapitra misaotra tompoko omena minitra vitsy toy izay anko ianao misaotra betsaky mamerina ny fisaorana aloha anareo ato agnatin'ny ekipany mpanao gazety sy caméraman sy ny technicien atao amin'ny radio télévision record ary misaotra koa ny vahoaka malagasy na vahiny manaraka an'izao par interprétation na ampitan-dranomasina de anterina ny fisaorana ny anay angamba tsotra ny 11 candidat tsy mamboly korontana ny 11 candidat tsy mandray anjara tsy kianiko le resaky teo hoe misy 3 agny manao propagandy tsisy ao agnatin'ny 11 candidat manao propagandy tompo hamafisy zay amitsika vahoaky ary ny 11 candidat raha tena honamboly korontana efa nametraka stratégie tagna amin'ny bureau de vote reo hoe doro ny atina aza ekena hoatran'izao fa tsy mamboly korontana ny 11 candidat mitaky ampilaminana tompoko fa io moa zany resaky humiliation azony kiraikiraiky atao hoe tsisy dikany io fa misy dikany ihany natao nanatanjaka ny israelianina fa amin'ny farany nanaiky avao hoe tonga tampoky ny palestinianina ka io zany tsy azo atao milaza hoe malemy reo na tsy ampy reo na tsy mahazo olo fa mbo tsy am'izay ihany aloha ny eritseritsy 11 candidat satria fahantrana fa tam'izao tsy nareo avao mahatsapa ny fahantrana fa nazahay koa mahatsapa ka tsy misy raiky an'izany hoe ampidiro lalina ny fahefana fa mety hisy iheno ihany na vato rehefa tsy miheno ny hazo de zay mahatonga reny miteny zany
fa tsy milaza hoe ndao handao kobay na andao handao lasantsy na hanao an'izao nareo ihany mamboly an'io resaka nitoko sa io fa ny avy aty aminay zany tompoko de masina ny tanindrazana ary ny zanakinay sy ny fianakaviany amin'ny raha taranakinay foeto ka tsy hamboly zavatra ratsy androany hodinjay nampitso sotra bevata sotra tompoko zay koa no antsika manakatina ny fandaharana Aleo Resahana anao ny sehatra amin'ity aliny sabotsy ity ankasitrahana isika rehetra ny anao nehatra amin'ny farany ankasitrahana be dehibe ireto mpiady hevitra ireto nitondra an'izay hevitra samihafa tato amin'ny fandaharana izay azontsika rahana amin'ny page Facebook Record TV Madagasikara ihany koa ny fandaharana dia azontsika zaraina mba ho maro ny malagasy no maheno an'izay hevitra samihafa izay mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko